Ya, somary ho de taheko kely am'zay le lohahevitra zay noteneniko hoe manana fanohitra lehibe ny mpitondra ankehitriny satria ry zareo de mbola tsy nanao kobakambava na fampandriana-drisa be loatra. Ny olana nefany plus mandeha ny fotoana de plus miha-mivaha ny confiance amin'ny olona. Rehefa ela loatra ny fanazavana aloha voalohany indrindra, rehefa ela loatra ny action ataonao zany hoe anao sady tsy manazava, tsy hitan'ny olona ny zavatra ataonao fa feno onono ny zavatra mandalo. Reo telo reo tena tonga de manimba an'le izy, ny hoe feno onono tsy hitan'ny olona ny zavatra ataonao ianao tsy manazava. De nefany hatramin'izao zany zao aloha mbola vao telo volana efa-bolana teo le izy, de dikan'izany mbola manana fotoana tsara zany nareo amin'ny fitondrana ametrahana ny amerenana ny fitokisan'ny vahoaka. Ka ny fitokisan'ny vahoaka tsy azoazo fatany fa tsy maintsy misy condition maromaro mila vory zany. De ny condition voalohany de hoe hazavao amin'ny vahoaka tompoko ny zavatra ataonareo, averiko foana io fa nareo de mbola manana moyen, manana légitimité am'izao fotoana zao ahafahanareo manazava an'io. Faharoa manaraka an'izay de ampisehoan'ny vahoaka ny olana anankiray nisy, de ampisehoan'ny vahoaka ny vahaolana nentinareo am'taovy mifandrindreo zany le izy. Any hoe tia misy olana anankiray tia ny vahana, hitan'ny olona de manomboka miverina ny fitokisana satria zay tsisy cohérence tamin'ireo zay ny zavatra anankiroa reo nahatonga ny fatapahan-tadin-dokanga tamin'ny mpitondra sy ny vahoaka. Ka rehefa tsy tiana ho tapaka zany ny tadin-dokanga amin'ny olona hoentina sy amin'ny mpitondra de ataovy ny hazavao ny zavatra ataonao de ataovy zay lazainy ny vava, satria efa taona maro ny vahoaka ny voafitaka foana, voafitaka tamin'ny voalohany. De nisy hoe nisy fampanantenana fa tsy tanteraka atao de hoe fampanantenana vaovao, fa mbola voafitaka ihany ny olona. De niainga indray ny karazana fitokonana sy ny sisa ny ao anatin'izay, misy foana ny olona matimaty fatany ve ary reny olona reny sa tena hoe misy vidiny ary misy lanjany amin'ny mpitondra. Any hoe tsika zany eo amin'ny mpitondra tadidio fa nazahoana an'io toerana misy anao io tompoko de raha latsaka nisy olona maty teo nazahoana an'io. Firy ny olona maty vao nahazo an'io toerana io ianao de ahoana ny intégrité anao zany, sady modiana tsy hita le izy. Mbola manana fotoana ary manana levier ngezabe nareo satria nareo tompoko de mbola tsy nanao kobakambava. Dikan'izany tena mbola azo lazaina hoe manana moyen nareo ahafahana makeo mamerina ny confiance ny vahoaka. Ka zay mahatonga ana namerina kely an'ity sujet ty hoe profiteo de mbola tsy mitapaka ny tadin-dokanga fa betsaka ny seho azo mafy teo amin'ny fitondrana fa ravan'ny olona foana na hoe lana haingana. Ka zao nareo mbola votselany teo ny olona efa manomboka mijerijery am'izay fa ahoana ihany efa ratsy ny sinina ny dikan'izay, fa alefaso ny fanazavana ny zavatra atao. Ny olona tia velany sy ny olona azo lazaina hoe tsy hoe olona ahoana ny azahoan'ny olona nyreny vaovao reny ny mamoaka, de zay nareo vao manazava avy eo fa tsy afaka mihitsy ve hoe tonga de azavaina aloha le zava-misy mba tsy hisin'ny onono, satria ny aiao tsy havanana io. Fa de mbola tsy misy le izy de tokony mamoaka zany ianao hoe ay ty zany mbola tsy misy vahaolana, reto misy an'izao problème zao fa tsy mahita vahaolana mihitsy zay aloha hatreto de azavaina ohatr'izay. De miala tsiny amintsika vahoaka fa tsy kobokoboninao le izy, kobokoboninao de rehefa misy olona mamoaka an'le izy satria io de arak'le nazavaiko tamin'le vidéo tao aloha, tsy voatery ho namana daholo ny mpiara-mipetraka eo amin'ny seza, indrindraindrindra amin'ny politika tsy voatery ho namanao daholo ny olona eo fa mety hoe mpiara-miasa fotsiny sy mba tsy tiana hoe mpiara-misaosy, mpiara-miasa fotsiny
de le mpiara-miasa io a samy manana ny tombontsoany samy manana vision ko io fa mety misy mitsiriritra ny toerana misy anao io de ataony zay ampanandavo sy ny sisa sy ny sisa any ambadika any ary matoa misy karazana information mivoaka ohatr'ireny nefa ny communiqué officiel tsisy de tena ao mifanakaiky eo aminareo mihitsy ny mamoaka an'ireny zareo de mahagaga ana hoe ahoana ny fomba azahoan'ny olona n'ireny information reny hoe vao menga izy tonga de hitany zalany contenu an'le ihany hoe zao ny alehan'ireo ao zao ny alehan'reto aty zao de lasa mamono afo amin'iny nareo nefa ny zavatra tokony atao tokony hoe avoaka ny communiqué de manao discussion ao de rehefa vita ndray ny resaka de manao karazana débrief na manao fitinina zany ny zavatra nataotao sy ny fanapahan-kevitra nataotao satria raha ny tena izy de tokony misy tamberina ndraikitra amin'ny mpitondra sy ny tompo-pahefana de ny vahoaka fa tsy ny vahoaka ndray hoe avela ao fa reo hoe tsy sahirana mitady ihany reo de fa ny tompo-pahefana ny ery tena tompo-pahefana de ny vahoaka ary ny eritrereto hoe miasa ianao de ny chefinao azanaovana rapport any zay fotsiny miasa ianao de ny chef amboninao ny N plus 1 anao zany tsy anaovanao tatitra mihitsy fa miasa fotsiny ianao mety misy fotoana izy mba hanontany ihany hoe faiza ho zany zao le asa sy ny sisa sy ny sisa fa raha ny tokony misy de ianao zany manao tatitra hoe no le asa nasainao nataoko de tia ny valiny ary tia ny asa vita de tahaka an'izay koa ny mpitondra na mpitondra indrindraindrindra solombavam-bahoaka solombavany nofidiny ianao zany andeha isolon-drareo vavany de sens unique fotsiny l'izy fa tsy misy mihitsy ny hoe miverina mitatitra le député mitatitra an'izay resahana tany na zay tapaka tany misy fotoana no ohatra ny nahita nisy nanao ihany fa tsy ndraindray zavatra tsy ndraindray ary misy fotoana raha sasany tsy makany amin'le toerana ny fidianana anazy akory aty Antananarivo izy de ao fa tsy mandeha mijery any hoe inona moa zany ny zava-nisy tato mba manao tatitra any hoe zao ny zavatra mivirinay taria de zao ny zavatra misy am'izao ka ny zavatra resako fotsiny raha raoto tompoko de mbola manana fotoana nareo hanazavana an'le izy raha raoty ny fanazavana amin'ny olona ny zavatra ataonareo ny zavatra mbola tsy vita koa ary ny inona ny etape manaraka sy ny sisa sy ny sisa mila zavaina aloha zay mba hahafahan'ny olona mahafantatra ny zava-misy ary manaraka an'izay de hoe rehefa misy zavatra atao de tsara foana na hoe misy mandray vahiny sy ny sisa de mba tsy hisiany nonono na hoe misy diale sy ny sisa de tsara ihany mba manao débrief kely rehefa miverina vandy raha ohatra ka hoe sécurité mahatonga an'izy hoe matahotra zay fa sao de misy manafika arina mbana an'ity de mandeha mangina sy antsokosoko aloha mety misy teknika ohatr'izay sécurité sy ny sisa fa rehefa mba tonga avany kosa de mba mila mba manao tatitra zany amin'ny tompo-pahefana de ny vahoaka hoe zao ny zavatra nataonay ry vahoaka ary zao ny zavatra tapatapaka tany nisy kely ihany teo vato fa somary maikamaika ihany le izy ka ny namerenako an'ity vidéo ty de ohatrany hoe foy le anankiray ny ary tena nataoko foy tokoa le izy hoe manana fanohitra lehibe nareo manana levier ngeza be ary io ahafahanareo mijanona eo amin'ny fitondrana io satria za mahita hoe nareo hijanona eo de din'izao de famboarina ny famindra zany mba handeha tokony hirindra tsara ny confiance ny vahoaka sy ny confiance ny nareo mpitondra ao amin'ireo fondation am'izao fotoana zao de rehefa misy ny confiance de mandeha ho azy io rehefa tsisy ny confiance de tapaka zany le tadimokanga zany hoe din'izao zany de efa manomana ny porte de sortie koa be da be koa ny olona manao an'izay ny olona tsy intègre koa vitany hoe tsy haharitra ty ratsy ny faran'ity tantara ty de toute façon ozy de ny olona tsy intègre toy an'le resaka intégrité zay nilazaiko teo aloha de vao miditra ao izy tonga de manangona faran'izay betsaka satria fantany hoe tsy haharitra de mijery ny porte de sortie hoe aiza ny tsokana aizany zao aizany zao aizany zao de rehefa vita zay izy zay vao miala ary miala madiodio satria ny impunité moa zany any amintsika
misy ny impunité tsy zava-baovao io fa io misy aratra am'izao ny impunité misy mety hoe manovotsika manova fa ny impunité misy any amin'ny olona ambony ny impunité tsy afaka fa any amin'ny olona ambany a inona moa fa ny arivo mangalatra ianao na mangazo na ohatran'izany tonga de tsy fitsaram-bahoaka na fa ny mpangalatra ambony latabatra sy ny col blanc de io miririany foana ary mahavita tsy mitaingina soavaly maty mihitsy fa zay soavaly velona ihany ny azy ny tenenany ka zay no tiako resahana zany hoe résumé kely le izy hoe anareo eo fitondrana ankehitriny dia manana moyen tsara nareo ahafahanareo manao communication taloha mety hoe sahirana be radio Madagasikara rery sy ny sisa zao tokoa amin'ny teknôlôjia ankehitriny ny Facebook sy ny sisa sy ny sisa mandeha be le izy de tokony ho araraotina mihitsy ara ny fanazavana mba tsy hananan'ny olona doty sy hanaovan'ny olona hypothèse amin'ny zavatra ataonareo amin'ny fitondrana de hazavao le hevitra hazavao ny paikady hananan'ny olona confiance aminareo ary tsara kokoa raha ho amin'ny manao zavatra anankiroa tiany olana tia vahaolana tiany olana tia vahaolana zay foana any hoe averina zany ny confiance amin'ny olona amin'le verbe sy le action zay fa fotsoroa re